Amen. Dia izay ny afatra ny fanahy masina antsika androany hitana anjarano entiko dia mino fa navokasika antsika rehetra na kristianina na ianao ina place misy ianao amin'ny fiangonana misy ianao ka antsika tsy hanao kilalao an Jesosy, tsy hanao kilalao an'Andriamanitra satria efa nandro farany antsika zao mila bebahantsika rehetra zavatra rehetra ataontsika tsy mety zavatra nataontsika tany aloha tany ka roatra antsika fa hivonina andeha amin'ny fahamasinana dia mila bebahantsika zany. Amen. Ilay bebahanao ny fiaina fijangajangana vitanao, fanalan-jaza vitanao. Amen. Ny fitanjatanjahanao fa olona firy izay hatramin'izay tsy fahalalanao mety hoe tafalatsaka tamin'ny fitafinao. Amen. Amen. Zany rehetra zany mila mana fiainam-bavaka ianao, mila délivrance ianao amin'izany, délivrenao dia Jesosy. Mila manana vie personnelle miaraka amin'ny Jesosy. Anafan'ny Jesosy anao amin'izany satria manaraka reny zay le teny noateo voaozona hoy izy ny kanana voaozona ireo taranaka ny hama satria mijery ny fitanjahana. Zany hoe reny le olona mijery ny fitanjahanao, mijery voaozona na re olona voaozona ianao. Amen. Dia lasa mitondra le vokatry niny vokatry zay mahatonga antsika hoe fa ahoana za tsy afaka foana mahita fanay manambady atakeny fanay manambady fanay zavovondrany satria tsika tsy mibebaka le zavatra nataontsika taloha tany ary tsika koa mbola miaina amin'izany na dia hoe manara-dia an Jesosy tsy te handeha amin'ny fahamasinana, tsy te hampalalana marina dia mbola manohitra. Alleluia. Fa ny marina trano. Alleluia. Ary Jesosy ny tompon'ny fahamarinana. Ka aoka tsika handeha amin'ny fahamasinana io be dia be. Tsy voatanisa, tsy ho vita eto raha hitanisan'izany. Fa miainga amin'ny tsikelikely tsika arakaraka ny anombohanao. Ianao raha mpanao Jesosy pa anankiray ianao hoe voalohany indrindra aloha ny akanjonao mila ianao manao akanjo tsy mitanjatanjaka, mirakotra. Izay tsy vitanao tsy afaka handehanao dingana hafa ianao. Fa par étape fantatsika ny miaraka amin'ny Jesosy. Par étape. Mila manao dingana pa anao Jesosy manao dingana manaraka amin'izay koa. Fa eo ary na ny akanjonao tsy vitanao manao dépouillement ny akanjonao, mamitra ny fahamasina akanjonao. Tsy hanokatra, tsy hisokatra mihitsy ny masom-pananao. Dia lasa manao tao foana. Dia ina ary maha-kristianina tsika. Tsika no tokony ho fahazavana. Ampalalan'ireo tsika ndio koa miaraka amin'izao mitovy amin'izao ihany. Alleluia. Amen. Ka aoka tsika na ianao raha misy zavatra ataonao mitakotakonany, misy zavatra ataonao ny mitakotakonany dia mila ialanao zany, mila ibebahanao zany. Amen. Na koa ianao efa hoe manana andraikitra ao amin'ny fiangonana nefa mbola mijangajanga, ajanona aloha. Ajanona dia asa ao amin'ny fiangonana. Mbola ianao miasa ao amin'ny fiangonana ianao manao mitarika kolany, mampianatra kolady, mandray fanasan-tombo, nefa ianao mbola mijangajanga, nefa ianao mbola misotro toka, nefa ianao mbola mampirafy, no. Mila ianao aloha mandeha amin'ny fahamasinana. Mila ianao aloha mandeha amin'ny fahamarinana. Vo afaka manao ny asan'ny tompo satria mandoto ny alitaran'Andriamanitra. Amen. Vavaka tsika. Jesosy malala misaotra anao indrindra amin'izany tenao zany. Jesosy kasi ny fanahy masina rehetra zay mianao zao fototry. Zay rehetra tsy avy aminao Jesosy rehefa titina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Jesosy. Zay rehetra tsy avy aminao, zay rehetra tafika ataon'ny devoly Jesosy ka tsy manaiky ny hafatrao, tsy mandray ny teninao. Jesosy amin'ngoty zany fovaty zany Jesosy malala. Ka ny fanahinao masina hikasika anay, ny fanahinao masina no ampalalana izay teny rehetra no nazavaina teto. Izay rehetra tsy avy aminao koa Jesosy amin'ny teny zany zaraiko hoe Jesosy zao dia fonako eto anatrehanao sahady. Tompo, tsy tonga ho azy amin'ny teninao raha tsy ianao no maneraka. Tasio ny biainy misaotra Jesosy malala. Indrindra ny tanoranao Jesosy any amin'ny fiangonana, na dia mbola tsy mahalala azy Jesosy. Voazo ny masom-panahy Tompo. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Dia samy tahitoky daholo tsika mba samy miomana tsara amin'ny fiavian'ny Tompo.
ary andeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana ary ny fahatahorana an'Andriamanitra. Amen.